Ny mety toetry ny andro eny an-dranomasina, ny talata efatra jolay 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia dimy jolay 2023 amin'ny enina ora maraina. Andao hifanentana amin'ny fahamailoana isika eny amin'ny morontsiraka na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, Anorana Mahalana, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky ny tendrony avaratra. An'Onjabe na Airan-dranomasina, haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano atonony avy atsimo atsinanana. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana miatoato, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Toamasina. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,4 hatramin'ny 2 metatra. Isan'ny rano madinika avy atsimo atsinanana. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hisonana tandrifin-drahona hiserana ny maraina fa tombanana hisava miandalana ihany rehefa atoandro. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Vangaindrano. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,3 hatramin'ny 2 metatra, hananika hatramin'ny 2,5 metatra rehefa manakaiky an'i Taolagnaro. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Airin'ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Airin'ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo na atsimo andrefana. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny-mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 metatra. Hahatratra 1,5 metatra hatramin'ny 2 metatra ny any atsimon'i Morondava. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava. Hibaliaka ny masoandro. Avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Adin'ny-mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,8 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny faritra afovoany ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny any an-kafa ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Ho toa na adin'ny mpanoza ranomasina. Haavon'ny onja, 4,3 hatramin'ny 1 metatra.